Dia fanameramanareo rehetrarehetra indray tavaverina soma tsara eto amin'ny tambazotra YouTube. Araka ny hitanareo amin'izao dia andrana faharoa amin'ny fandokoana volo no ataontsika androany. Eto dia asehoko anareo hoe ohatry ny ahoana aloha ny voloko. Amin'ny andrana voalohany namela loko tamin'ny voloko ihany ilay izy fa tsy hita tamin'ny ilay horonan-tsary izay nataoko tamin'ny voalohany. Fahitanareo amin'izao fa tsy mainty ny voloko fa manopy marron. Dia ilaina fantatra foana ny zavatra tokony atao amin'ny voalohany sao dia manao foana. Dia izay no vakiako eto. Dia asehoko anareo ilay loko izay ampiasaiko androany ity overtone ity ny anarany. Zavatra mbola tsy nampiasaiko mihitsy izy ity fa ohatry ny conditioner fa misy loko. Izany hoe tsy manimba volo mihitsy izy dia izay mahatonga nahako mandoko ny voloko tsy ela akory izay nandokoko ny voloko teo aloha dia lokoko indray satria tsy mampaninona ny voloko ilay izy. Dia hitanareo amin'izao fa mbola vaovao ilay izy mbola tsy nisokatra mihitsy. Dia mba mitady zavatra jerenao amin'ny YouTube ihany koa zahako rehefa manao zavatra ohatry izao mba handaniana andro sy mba tsy mieritreritra be loatra amin'izay. Dia ilay loko izay ampiasaiko raha tianareo fantatra dia golden brown, izany hoe mitovy loko amin'ilay teo aloha ihany fa hafa fotsiny ilay compagnie na orinasa izay mamokatra azy no ity koa mara-pahasalamana ho an'ny volonao. Dia mariako eto fa tsy niaraka tamin'ilay gant ilay izy, ito gant ito no entin'ny vadiko avy any ampiasana fa tsy niaraka tamin'ilay aro-tanana ilay izy. Dia mahafinaritra nahako amin'izy ity ihany koa be dia be ilay akora ao anatiny na dia hoe hita hoe kely ary ilay boaty dia betsaka ny akora ao anatiny. Satria moa izany lazain'ilay tao amin'ny tambazotra natao amin'ilay site website izay nividanako an'ilay akora dia hoe azonao ampiasaina isaky ny manasa loha ianao dia afaka mampiasa an'ity mba haharitra ilay loko amin'ny volonao. Dia mila tandremana tsara daholo ny manodidina ohatra ny nahy teo izao nasiako serviette teo nefa tsy voaharo akory ilay counter fa mila tandremana tsara ny zavatra rehetra indrindra fa ny zavatra fotsifotsy manodidina anao rehefa mandoko volo ohatra izao. Eny fa izay eny ihany fa izay mahafinaritra nahako amin'izy ity izany somary tsy haiko hoe sady tsara amin'ny volo ilay izy no afaka ampiasaina impirimpiry mety foana satria tsy manimba volo, tsy misy an'ilay chemical izay manimba volo amin'ny loko hafa izany ilay izy. Dia araka ny fahitanareo anazy izao dia zarazaraiko hatrany hatrany ny voloko andokoko anazy fa tsy miaraka lokoko daholo ny volo rehetrarehetra. Dia angambany velako hijery amin'izay nareo fa ohatran'ny be resaka be loatra sa ahoana? Andao ary.
tokony nyjany elaela tamin'ny lokom-bolo mihitsy ako a tamin'ny foto-bolo moa zany isaloha fotony voloko a tokony nasiko mbola betsabetsaka tany anatin'ny tany fa tsy tandrotandroko igny a fa ny eto aloha ihany ny vitako nefa ny a tokony nasiko tany anatin'ny tany satria tsy karotro rehefa maina le volo sy rehefa avy namboarina fa somary tsy azoko le tany anatin'ny tany anatra ho anao zay de toy izao a ilay aro-tanana rehefa vita ny fandokoana tokony ohatran'io koa zany le volo fa bon angamba ny amin'ny manaraka izy a mehita kokoa ilay loko fa zay de vita ny amin'iny a miandry fotoana 10 na 15 minitra fotsiny hono a de azo sasana le izy a de miandry an'izay zany tsika vita ny fiandrasana de efa vitako ny voloko a de sala am'izao a ny fivokany manao ahoana ny fahitanareo anazy ny voka ve ilay loko niova ve ny lokom-boloko sa tsy mety ho asiko sary ihany any amin'ny Instagram sy Facebook ihany ho hitanareo mandritra ny andro zany hoe ohatry ny ahoana ny lokon'le volo fa tsy de hita tsara le izy satria somary hariva be alina be zao ny andro aty aminay fa zay indray ny anio misaotra betsaka nareo rehetra nijery dia manaraka indray veloma daholo